Misandrata Jesosy ô. Misandrata Tompo ô. Manome voninahitra Anao zahay. Alléluia. Misandrata Jesosy ô. Zay ilay olona vonona no ampiasainao. Zay ilay olona manaiky no ampiasainao. Alléluia. Misandrata, misandrata ianao. Misandrata, misandrata ianao. Jesosy ô. Jesosy ô. Tiako e. Tiako tena tiako ianao. Misandrata. Misandrata, misandrata ianao. Misandrata e. Misandrata, misandrata ianao. Jesosy ô. Jesosy ô. Tiako e. Tiako tena tiako ianao. Misandrata ô, misandrata, misandrata ianao. Misandrata ô. Misandrata, misandrata ianao. Jesosy ô. Jesosy ô. Tiako e. Tiako tena tiako ianao. Misandrata e. Misandrata, misandrata Aoka hitsangana ianao hitia an'i Jesosy. Ilay maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana. Mbola tsy teraka akory ianao. Efa nisolo anao teo amin'ny hazo fijaliana. Namonjy anao teo Izy. Nitia anao hatramin'ny fahafatesany mihitsy. Tiako tena tiako ianao. Misandrata e. Ilay nanolotra ny ainy hamonjy anao noho ny fahotanao. Tsy navelany ho very any amin'ny helo ianao, fa nandatsaka ny rany izy ho famelan-keloka ho anao. Andovanao an'ilay paradisan'Andriamanitra. Tiako e, e, e. Tiako tena tiako ianao. Misandrata e. Misandrata, misandrata ianao. Misandrata. Misandrata, misandrata ianao. Jesosy ô. Jesosy ô. Tena tiako ianao e. Tiako tena Wow. tiako ianao. Misandrata e. Ao fofoina amin'ny lanitra ny tanana. Aoka ho babo tanteraka ny fonao androany. Mamelà an'i Jesosy hikasika anao. Jesosy ô. Tiako e, e, e. Avelantsika ny gitara solo ihany no mandeha dia hangina isika rehetra. Izany ny atao hoe mamangy fanahy. Mamakivaky any anaty fanahinao any. Mikasika Andriamanitra androany. Ny ranomasonao mety hilatsaka teo eo akaikin'Andriamanitra. Hahatsiaro olombelona ianao. Tsy tanteraka nefa teo eo akaikiny. Te ho any amin'ilay mandrakizay, satria ianao dia olona mandrakizay, olona fanahy. Ny fihetseham-ponao rehetra ho an'i Jesosy, ny aina ny anaty fanahinao ho an'i Jesosy, ny fieritreretanao rehetra ho an'i Jesosy. Sokafo malalaka ny fonao androany. Mibanjina an'ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana. Manomboka manaraka moramora ny batterie. Aza sakanana ny vavaka mivoaka avy any anaty fanahinao. Miaraka sy ny zava-maneno rehetra. Isika rehetra nandratra amin'i Jesosy. Misandrate. Misandrato. Jesosy Tiako ianao. Tiako tena tiako ianao. Dia afa-tanana mafy ho an'Andriamanitra. Asio horakoraka, fanomezam-boninahitra, fihobiana, firavoravoana ho an'ilay Jesosy. Fifaliana foana rehefa mihaona ato an-tranon'Andriamanitra. Jesosy nanetry tena miala avy any an-danitra hankaty mba hihaona aminao. Ianao koa mba miala eo amin'ny toerana misy anao dia mandeha miarahaba namana folo farafahakeliny dia lazao aminy hoe feno voninahitra rahalahy. Tsikitsiky tsara, feno voninahitra rahavavy. Mialà mihitsy eo amin'ny toeranao. Ndana mba andeha Miarahaba azy. Tsy mila mandeha moto ianao na mandoa carburant amin'izany. Tongotra fotsiny mihetsika. Isaorana Andriamanitra fa afaka mihetsika ny tongotrao. Somary mitsiky kely, feno voninahitra rahalahy, feno voninahitra rahavavy. Faly aho mahita anao androany. Aza atao latsaky ny folo. Tena mahay manisa tsara daholo. Mazoto toerana. Alléluia. Fifaliana indray ny mihaona ato an-tranon'Andriamanitra androany. Sady mandray ny fanasan'ny Tompo rehefa avy eo. Ary misaotra an'Andriamanitra fa tafiditra tanteraka ao anatin'ilay vavaka fifadikanina 12 andro sy 12 alina ireo mpanompon'Andriamanitra miditra ao anatin'izay. Io fifadikanana 12 andro sy 12 alina ity moa dia iarahan'ireo Pasteur sy Evangeliste plein temps amin'ny fanahin'ny voninahitra manerana an'i Madagasikara. Somary amboarina kely le echo azafady a. Za mino fa ianareo arindrina kely ao a, manomboka maheno tsara daholo satria mba efa nasiana haut parleur ary afovoan'ny trano ery. Maheno tsara mihitsy nareo ery nao amin'izao a. Ya. Misaotra ny Tompo isika. Fa ny feo somary mbola eo am-panamboarana kely a, ny ao amin'ny lafiny teknika. Za dia mino sy matoky fa ny fiainanao dia araka ilay lazain'ny Baiboly hoe tahaka ny fipoak'andro maraina, miha mazava mandra-pitataovovonan'ny andro. Mihamazava, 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 mihamazava hatrany. Ary ny Baiboly koa dia mbola milaza, na dia kely aza ny niandohanao, dia ho lehibe indrindra ny hafaranao. Mihatsara, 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 mihatsara hatrany. Ny fitsapana mandalo na ny fizahan-toetra dia tsy azo hamaritana mihitsy hoe Rava ianao na potika ianao. Maro ny efa teo amin'io toerana misy anao io raha ao anaty fitsapana ianao, fa maro tamin'ireo no efa tafatsangana amin'ny voninahitra. Noho izany rahalahy sy anabavy malala, ianao irery ihany no afaka mamarana ny fiainanao. Fa ny olona tsy mahavita mamarana anao izany. Ny olona tsy mahavita mamarana anao izany. Fikasana azony atao fa ny mamarana tsy vitan'izany. Raha mbola Jehovah koa no Andriamanitrao, ianao rangahy tsy vitan'ny olona izany ny mandrava anao. Raha mbola miteny any an-tsainao ianao, miteny aiza hoe azafady? any an-tsainao sy any am-ponao hoe tsy ravo izany aho, dia midika izany fa tsy mbola ravo izany ianao e. Tokana ihany ny afaka mandrava anao. Iza? Iza hoe azafady? Jesosy? Za miteniteny foana mora lazaina babo malala. Ilay mpamonjy anao indray ve ny handrava anao? Tokana ihany ny afaka mandrava anao. Iza ny afaka handrava anao? Enao ihany. Izay no mahatonga ny Baiboly milaza hoe aza manao adala. Aza manao. Ahoana moa ny atao hoe adala? Enao ihany no mandrava ny fiainanao. Fiainanao mandroso tsara io, ravanao indray. Fiainanao ho atsangan'Andriamanitra io ampidininao indray. Enao ihany no afaka mandrava anao. Mpamosavy izany tsy marava anao izany e. Mpamosavy izany tsy mapotika anao izany e. Ary ity fiangonana ity Dia fiangonana atahoran'ny mpamosavy. Fiangonana manakorotana mpamosavy. Nandeha hangataka taratasy ara-dalàna aza any amin'ny ministeran'ny atitany any ny mpamosavy fa hanao fikambanana, fikambanan'ny mpamosavy. Andeha hitsangana hanozona an'ity fiangonana ity, dia izay ozona ataony dia miverina any aminy any. Ity ilay tsy ravan'ny mpamosavy ity. Ity ilay tsy ravan'ny mpamosavy ity. Nisy rahalahy nanantona anah tany Antanimasaja, Dada, za hozy aho nanonofy fa nisy namosavy ity fiangonana ity. Nisy namosavy mihitsy ity fiangonana ity. Dia possible izany zavatra izany. Fa ny zavatra mahafinaritra dia izao, arakaraky ny amosaviana azy, vao mainka miroborobo, vao mainka mandroso, vao mainka mitsangana. Ny tsy mahazo zanaka mahazo zanaka, ny malemy mitsangana. Aleloia, aleloia, aleloia. Ny misotro toaka afaka amin'ny toaka, ny mifoka sigara afaka amin'ny sigara. Vao maika mandroso. Mpamosavy ve? Ho atahoran'ny mpamosavy ity. Aleo hamosavy izay hamosavy anao. Na izy maty na izy ary hivavaka amintsika eto. Ray amin'ireo anankiroa ireo ihany no alehany. Na maninona na maninona hoe zay. Mba mena téléphone misy baiboly azafady. Na izy maty na izy Na izy maty na izy manina hoe ray amin'izany ihany. Jerenareo ange ity verset ity e. Tantara faharoa toko fahadimy amby telopolo andininy faha-21 ange mba vakio vetivety e. Mba jereo vetivety dia iarahantsika mamaky. Rehefa mahita ianao an, dia miteny hoe nahita. Izay mahita izany dia miteny hoe nahita. Mihoatra ny fito ny olona mahita vao mamaky tsika. Izay vao mahita izany dia miteny hoe nahita e. Ray izany. Mbola voaray. Tantara faharoa, toko fahadimy amby telopolo, andininy faha-21. Izay nahita dia miteny a, roa izay, telo, efatra, dimy, enina, fito. Ao ary. Miaraka tsika. Mafy be. Fa Neko naniraka olona ho any aminy hanao hoe, Moa mifaninona akory izaho sy ianao, ry mpanjakan'i Joda? Tsy henoko anie ny feonao e! Mafy. Tsy hiady aminao izao anio izao fa amin'ny fahavaloko. Sady nasain'Andriamanitra handeha faingana aho. Koa aza manohitra an'Andriamanitra izay momba ahy, fandrao matiny ianao. Aza manina hoe azafady.